Bijouterie Pantso manolotra anao ny Le JT. Ato safidiny malagasy tsara kalitao sy mitombo tsara vita zato isanjato amin'ny varim-bazaha tsara io Africana avec modération sur Le JT. Anti-tache tsara be no ampiasaiko manazava ny endriko sady manala tasy. Tsara be manolotra ho anao. Tendance Meuble, la qualité à petit prix, vous propose des meubles sur commande. Tendance Meuble, la qualité à petit prix, Valérie Vambandi, Villa Prado Antanmen. Sardine Annie, tsara tsiro, mora ampiasaina ary mora vidy. Ankafiziny sardine Annie, miaraka amin'ny Le JT. Tena manadio be mihitsy. Manarany Le JT, miaraka amin'ny extra propre. Tompiny fahadiovagna. Pour tous vos projets de construction ou de rénovation, Soka Vitre, fabricant, poseur et spécialiste de pliage de tôle et bien d'autres. Tiara, ny tsirony voankazo manolotra anao ny Le JT. Faly sy miarahaba antsika rehetra mpanaraka ny Le JT androany fahatelopolo ny volana novambra ireto indray ny lohateny ho an'ny tapany voalohany. Vola mitentina 5.3 tapitrisa euro no natolotry ny banky européenne ho amin'ny fampiasam-bola any Madagasikara anamboarana ny lalam-pirenena fahaenina sy faha-13. No tanterahina androany misy ny manamarina ny fandraisan'ny Air Austral Anjara amin'ny fampandehanan-draharaha eo anivon'ny Air Madagascar. Naomby kosa ny fiara-miasa teo amin'ny USAID sy ny mpiara-miombonantoka ho an'ny fampandrosoana ary ny fanjakana malagasy teo amin'ny fifehezana ny valanaretina pesta aty an-tanan-dehibe. Raha ny antotanisa dia mihamaro ireo mpitoraka kolokolo no lasa tsy mitonona anarana raha ny fanazavan'ny Bianco. Eo amin'ireo maresaka iraisam-pirenena miantso ny sehatra iraisam-pirenena anapaka ny fifandraisana amin'ny Korea Avaratra i Etazonia. Ampifaliana tompoklasy tompoko-vavy no hididiana ny tokatrantsika tsirairay avy amin'izao takariva izao faly miarabantsika ary manasa ihany koa anaraka ny Le JT hatramin'ny farany. Izay ny lohateny ho an'ny tapany voalohany, tapany faharoa kosa dia iarahantsika amin'ny tsara fara iresaka ny tosika isika hanampiana ireo mila izay fanampian'izay ao amin'ny fiarahamonina, misy ihany koa ny vaovao hafakely sy ny oyanao. Tapany voalohany hitondranay Sisony andrenirina amintsika ny vaovao. Fanaovantsy ny mpiara-miasa roa samihafa no vita tany Abidjan nahitana ny fiara-miasa ny Madagasikara sy Lutanie ary Madagasikara sy ny Banque Européenne ho an'ny famatsim-bola. Teraka nandritra ny fanatrian'ny filoham-pirenena Rajaonarimampianina ny fihaonana ny tampony fahadimy ny vondrona afrikana sy ny vondrona européenne ny fiara-miasa voalohany eo amin'ny Madagasikara sy Lituanie ny songadina nandritra ny dia ny délégationna malagasy tany an-toerana ihany koa ny fanavaozana indray ny fiara-miasa eo amin'ny banque européenne ho an'ny famatsim-bola na ny BEI izay nanomezana ny Madagasikara 5.3 tapitrisa euro anamboarana ny lalam-pirenena fahaenina izay mampitohy anambilobe sy antsiranana ary ny lalam-pirenena faha-13 mitatitra ny antsipirim-baovao mahakasika izay Rindra Tahiry. Famatsim-bola mitentina 5.3 tapitrisa euro avy amin'ny banky européenne ho an'ny famatsim-bola na ny banque européenne ho an'ny famatsim-bola ho an'ny Madagasikara. Izay ny voarakitra tao anatin'ny fiavaozam-piara-miasan'ny rotonto nosy ny avin'ny ministry ny raharaham-bahiny malagasy sy ny solotenan'ny BEI niaraka tamin'ny commissaire européenne ho an'ny fampandrosoana omaly. 5.10 tapitrisa euro amin'izany dia fanomezana tsy misy tambiny avy amin'ny vondrona européenne natokana hanamboarana ny lalam-pirenena fahaenina any Ambilobe Isantsiranana, ny lalam-pirenena faha-13 mampitohy ny tapany atsimo Madagasikara izay fanampiana arabola izay. Amin'ny fiandohan'ny taona 2024 no fantatra fa hanombohan'ny asa rehetra. Donc on est extrêmement heureux de pouvoir contribuer à cette amélioration parce que pour l'Europe, on voit bien quand on est à Madagascar, il se trouve que moi j'ai vécu à Madagascar il y a déjà une quinzaine d'années, que
le réseau routier est essentiel pour le développement de l'activité économique. Maniany koa no niaona tamin'ny délégation avy any Lituanie ny filoham-pirenena Hera Djonarmampianina manamarika ny dingana voalohany eo amin'ny fifandraisana ara-diplomatika any Madagasikara sy Lituanie ny dinika ny fanaovany rotonta. Voaresaka manokana tao anatin'izany ihany koa ny fiarah-miasa ara-toe-karena sy ny fiarovana ny tontolo iainana. Voalohany zany izao vao nisy an'izay le amin'ny tanora le firenena Balte izay misy-émancipé ao anatin'ny tamin'ny efa taty aorianan'ny taona 1970 ireny rehefa ny tavatagna lazareo ka ian'ny faritra anankiray manokana any Europe iny dia tena misy zavatra ngeza be ahafahana entina miara-miasa miaraka amin'ny Madagasikara. Nahitambokany ny fanatrehan'ny Madagasikara ny fivoriam-be faratampony vondrona afrikanina sy ny vondrona europeanina tanterahana tany Abidjan satria fotoana ihany koa na ahafahana naneo teo amin'ny lalam-pifandraisany iraisam-pirenena ny finiavana hiraiviana amin'ireo firenena piray vondrona. Ratsaivana dia isan'ireo masitsivana nanekeny ny vondrona europeanina ny fangatahana nataon'ny Madagasikara tany alalan'ny filoham-pirenena Hera Djonarmampianina ny fahitana ireo ezaka ataon'ny fitondram-panjakana amin'ny fampandrosoana ny firenena. Fa vaovao hafa indray kosa teto an-toerana no tanterahana androany nisy ny manamarina ny fandraisan'ny Air Austral anjara amin'ny fampandehanan-draharaha eo anivon'ny Air Madagasikara. Anisany vaindondra rano ny rotonta amin'izao ny fanarenana ny tolotra omena ny mpanjifa no marina tamin'izany ihany koa fa tapitra ny famatsim-bola omeny ny fanjakana malagasy ny Air Madagasikara ary efa voaefa avokoa ireo trosa rehetra raha ny fanazavana izay voarainy Rina Andrimalala sy Kasambo manana androany. Tsy tafiditra ao anatin'ny teti-bolam-panjakana 2022 itsony ny fanampina ny kompania mpitaterana Air Madagasikara. Tapitra tamin'ity taona 2022 ity ny fanampiana izay mitetina 3,700 lavitra ariary ny Air Austral no andreatanana ny fanarenana rehetra ary amatsy volatra any amin'ny $40,000. Efa niraisina androany kosa ny $10,000 tamin'ity lela vola ity anaovana ireo asa fototra. Amin'ny taona 7 ity zany ny tonana izay famatsiam-bolo ary iverina zana fa tapitra mitia ny famatsiana hoentin'ny fanjakana satria raha jerentsika ny teti-bola fanjakana 2022 efa tsy misy tsony fanampiana entina amin'ity orinasy ity. Tahaka ny efa nandrasana dia iova ny fomba fitantanana ny kompania mpitaterana amin'ny ankapobeny. Mijanona ho mampiasa vola be indrindra ao anatin'ny orinasa ny fanjakana malagasy izay mitana ndraiky amin'ny 50 isanjato raha toka 770 isanjato ny anjarany kompania Air Austral. Namafisana ny tompona andraikitra fa 3 taona ny fampitoam-panarenana ary vaindondra raha ao anatin'izany ny fanatsarana ny tolotra izay nampitaraina ny mpanjifa. Efa hoenimbolana izay ny ekipa no nikaroka ny tetikasa anarenana ny Air Madagasikara ary efa nisy ny asany tanterahana nandritra ny efa-bolana farany. Anisan'ny fanovana ihany koa ny fampidirana mpanamoro malagasy miisa 720. Ankoatr'izay, isy ny zotra mampitohana Antananarivo amin'ny Paris in-4 isan-kerinandro ary Antananarivo amin'ny Marseille in-3 isan-kerinandro. Nosoniavana androany ny taratasy manamarina ny fandraisan'ny Air Austral, ny fitantanan'ny Air Madagasikara na ny Closine. Fa zava-pisotro mahamamo nitombanana hotely conteneur no saron'ny mpiasan'ny fanotseranana ao Mali. Tsy mbola fantatra moa hatreto ny tena tompon'antoka tamin'ny fampidirana antsokosoko azy ireo. Raha ny fantatra kosa dia nomanina amatsiana ny fety ny farantaona ireto zava-pisotro ireto no izaotra teky ny mpiasan'ny fanotseranana izao mitatitra ny vaovao amintsika Rina Andrimalala sy Kasar mbola manana. Manomboka mitobaka eny an-tsena amin'izao ireo entana tsy ara-dalàna vao tsy ela izao no nahatratra voatabia lany daty tamina conteneur ny polisy misana ny sisy tany Nosy. Voalaza fa efa nisy trano fisakafoana efa sakenandray azy ireo. Vao omaly kosa indray, zava-pisotro maro no nogiazan'ny mpiasan'ny faditseranana tamina trano iray teto Andrenivohitra. Tsy mbola fantatra ny tena tompon'ireo entana nogiazana saingy mitohy ny fanadihadiana nataon'ny tompony andraikitry ny faditseranana amin'ny fitoban'ny entana tsy ara-dalàna. Raha ny fantatra, tavoahangy tokana arivo maro no izaotra tehaka izao. Tombanana hotely conteneur izy ireo ary no manana amatsiana ny fetin'ny faran'ny taona. Tsy vao izao no nahitana tranga toy izao no ny firoborobony tsy fanaran-dalàna amin'ny fiandrasana ny fety. Ny tompony andraikitra ny faditseranana izay nanambara fa tsy hitsitsy amin'ireo mini mandika lalàna. Amin'izao fotoana izao ihany koa, efa misy ireo entana eo anivon'ny ministera mivarotra sy ny fanjifana izay efa hodorana.
eo amin'ny lafiny fahasalamana sy ny fiaramiasan'ny Madagasikara amin'ny anivelany indray kosa. Naomby ny fiaramiasa teo amin'ny USAID sy ny mpiara-miombonantoka ho an'ny fampandrosoana ary ny fanjakana malagasy teo amin'ny fifehezana ny valana aretina pesta an-tanan-dehibe. Sehatra sy rafitra efa misy no ampiasain'ny USAID hanampiana ny ezaka ataon'ny fanjakana malagasy hiady amin'ny aretina pesta satria mbola ao anatin'ny vanim-potoana isika amin'izao. Na dia miena zany isan'ny trangana aretina pesta ny amin'ny faritra an-tanan-dehibe dia ao anatin'ny vanim-potoana ahitana trangana aretina pesta maro sika izao. Ilaina noho izany ny fitandremana mba tsy hiverena ny aretina ty amin'ny faritra an-tanan-dehibe sy tsy hianahany any amin'ny faritra ambanivohitra sy ny faritra mateti-piavy izany. 920 ny malagasy no miaina ao anatin'izay. Fanampina mitetina $10 ho an'ny vahoaka malagasy ahafahany miatrika ny ady atao amin'ny valana aretina pesta amin'ity taona ity no atolotry ny firenena Amerikanina. Mitontaly $3.5 ny fanampina nataon'ny vahoaka Amerikanina hiadiana amin'ny aretina pesta izay nahazo vahana tampoka teto Madagasikara. Hampiasainy ity famatsiam-boly ity hitsaboana ny marary, hanomezam-baovao ny vahoaka malagasy ary amporisihana ny vondron'ny mpiara-monina eran'ny Madagasikara handray andraikitra mavitrika amin'ny ady atao amin'ny pesta. Entina hanamafisana ny fanaraha-maso koa ny famatsiam-bola mba hahafantarana mialoha ny aretina sy hanatsarana ny fahaiza-manao ny laboratoara sy ny fitiliana ny aretina ara-potoana. Hanome fanafody tena ilaina sy fitaovana fiarovan-tena ary fanafody hafa ihany koa ny USAID. Nanambara ny masoivony Etazonia fa naomby ny fiara-miasa teo amin'ny USAID sy ny mpiara-miombonantoka ho an'ny fampandrosoana ary ny fanjakana malagasy teo amin'ny fifehezana ny valana aretina pesta an-tanan-dehibe. Sehatra sy rafitra efa misy no ampiasain'ny USAID hanampiana ny ezaka ataon'ny fanjakana malagasy hiady amin'ny aretina satria mbola ao anatin'ny vanim-potoana sika izao. Miaraka amin'ireo mpiara-miombonantoka miasa any amin'ny faritra 5 amin'ireo 20 eto Madagasikara dia noho ny asa ny tambazotra toanan'ny USAID izay ahitana mpanentana ara-pahasalamana miisa 10,000 Raial, lehiben'ny fokotany sy fikambanam-behivavy fiara-sala amin'ny fanjakana amin'ny fanampiana ny vondrom-piaramonina hanorina rafitra matanjaka. Izao famatsiam-boly izao dia manamafy ny fisian'ny fiara-miasa ny gouvernement américain sy ny fanjakana malagasy sy ny finiavan'ny Etazonia hanatsara ny fiainan'ny vahoaka malagasy. Fa ao anatin'izay fifandraisan'ny Madagasikara amin'ny anivelany izay ihany dia misy kosa amin'izao fotoana izao ny solombavambahoaka indonezianina 220 tonga eto amintsika. Nanamarika ny fifandraisan'ny Madagasikara eo amin'ny sehatra iraisam-pirenena tokoa ny fahatongavana ireo solombavambahoaka indoneziana misy 220 eto amintsika. Ankoatra ny fampiroboroboana ny sehatry ny raharaham-bahiny andraikitry ny parlementaira indoneziana ihany koa ny fanomezan-danja ny sehatry ny varotra sy ny ara-toekarena eo amin'ny firenena rotota mitatotra ny antodian'izy ireo eto amintsika ny Arso Roziravaka Sidolfa Rakotiniaina. Saika ny vokatra ara-sakafo no aondrany Indonezia betsaka amin'ny tsena eto Madagasikara. Voalaza ho mbola maivana nefa ny lanjan'izay fifanarahana ara-barotra eo amin'ny rontonto izay satria manodidina ny $100 eo. Izany indrindra ary no antonjian'ireto parlementaira indonezian'ireto. Ampiroborobo ny sehatry ny varotra sy ny toekarena eo amin'ny Madagasikara sy Indonesia. Kalau kesepakatan perdagangan secara resmi ya, barangkali memang hatreto aloha zany mbola tsy misy ny protocole d'accord na memorandum eo amin'ny Indonesia sy Madagasikara amin'ny resaka ekonomia sy ny varotra. Dia izahay zany ny atongavana eto dia mba hanosika bebe kokoa sy hampitombo an'izay balance commercial izay. Indonesia dalam hal perdagangan, dalam hal ekonomi. Tsy manao lalàna sy manara-maso ny asan'ny mpanatanteraka fotsiny ny solombavambahoaka ho andry zareo indonezianina. Sokajiana ho andraikitra izy ireo ihany koa ny fampiroboroboana ny sehatry ny raharaham-bahiny. Voakasika izany ny fampirisihana ny sin'ny masoivoan'ny Madagasikara any Jakarta. Tahak'izay ihany koa ny eto Antananarivo izay mbola ny mpiandraikitra raha maharitry ny masoivoa aloha hatreto no misy. Mbola misy ihany koa ny vaovao maro miandry antsika fa hiato vetivety aloha isika ao anatin'ireto tokamaritra ireto. Mitony logité ao anatin'ny tapany voalohany hatrany isika ijerena ireo vaovao maro samihafa.
ho any amin'ny faritra Vakinankaratra isika antaonany maro no tsy nanana ny tanàna Antsirabe ny sampana mpamonjy voina sy pompier. Voava kosa nefa izany olana izany amin'ny taona ho avy io satria nosoniavina tamin'ny talata lasa teo ny fifanarahana azon'ny commune Ambonivohitry Antsirabe izay sampana mpamonjy voina sy pompier izay fiara-miasa eo amin'ny commune sy ny état-major général ny tafika malagasy ary ny fikambanana pompier France Madagasikara moa no natotosa izany marahantsika ary ny fanadihadiana nataony Zo Rabenandrasana. Hahazo sampana mpamonjy voina ny commune Ambonivohitra Antsirabe amin'ny taona 2024 iny. Fiara-miasa ny commune amin'ny fikambanana pompier France Madagasikara na ny pompier France Fort Dauphin teo aloha miaraka amin'ny état-major général ny tafika malagasy no ahafaha mametraka izany no tanterahina ny talata teo ny fanaovantsony ity fiara-miasa ity. Pompier zany dia ny miaramila. Amin'ny commune izy fa miaramila izay ho affectena ty amin'ny commune ny asa ao anatin'ny pompier. Tsy vita amin'ny pompier rery ngamba fa hitanareo koa le hoe protection civile. Zany ao anatin'io zany mety maro ny zavatra tombontsoa ho azon'ny commune ao anatin'io andraikitry ny commune manao ny kazerina ary anjaran'zareo association mandefa fitaovana anjaran'ny commune koa no mitady ny frais atongavan'ireo eto efa vonina amin'izany tsika raha ny fararin'ny vahoaka eto amintsika dia efa vonintsika hitady an'izany frais zany ary atsoatra moa izay efa raha miasa amin'ny conseil municipal misy zavatra délibérena iarahana miasa amin'ireo orinasa rehetrarehetra misy eto Antsirabe dia hitanareo fa tsy olana amin'ny commune izany rehetrarehetra zany. Vinavinain'ny commune ho eny amin'ny faritra Mahafaly Vatofotsy sy no ametrahana ny kazerina ho an'ity sampana mpamonjy voina napetraka eto Antsirabe ity ho maimaim-poana tanteraka ny fiantsona azy io rehefa tafapetraka soamantsara eto Andrenivohitra Vakinankaratra izany raha ny nambaran'ny ben'ny tanàna. Raha eto amintsika ngamba tsy tokony hisy fandoavana sarany. Za aloha zay edivako satria mandoetra ny olona anjaran'ny mpitatana mamerina zay tamberina ndraiky tsy nietry zay jarany rehefa miatso mivona le olona dia mandefa andreo fa anjaran'ny commune mienda amin'izy an'le miaramila mifanarahana miaraka ny semokama anjaran'ny commune zany. Isan'ny fangatahan'ny-poniny efa hatramin'ny ela moa ny ananany tanàna sampana mpamonjy voina Antsirabe izay tanàn-dehibe faharoa eto Madagasikara ary manana ponina mahery ny 5 alina sy 2 hetsy. Eo amin'ny lafin'ny kolokolo sy ny ady amin'ny kolokolo kosa anatin'ny fomba fiasan'ny Bianco ny fahazahoana vaovao avy amin'ny olon-tsotra raha ny antotanisa amin'izao fotoana dia mihamaro ireo mpitoroka kolokolo no lasa tsy mitondra anarana intsony. Antony maro moa no mahatonga izany raha ny fanazavana nomeny avy eo anivo ny Bianco nanatrika ny atrikasa no tanterahany Bianco indrindra tamin'ity androany ity Rodin no menjanary sy Dodara Jaranjato nandritra izany no nilazan'izy ireo vahaolana sy fanovana maro eo amin'ny sehatry ny fiarovana ireo mpitoroka. Betsaka no mitondra fitorinana amin'ny Bianco ao anatina trangana kolikoly 520 isanjato amin'ireo ihany no misy mitoroka izay mapetraka Madagasikara ao amin'ny laharana fa 570 amin'ny firenena 470 taremarika izay navoaka ny IPC na ny indice de perception de la corruption. Antony maro no mahatonga an'izay tahotra hitoroka izay raha ny nambarany avy eo anivon'ny Bramaleo tena amin'ny sanany kolikoly ary isan'izany ny tahotra valifaty. Matetika anie tena ny ireo mpitoroka dia matetika olona ao anatin'le sehatra misy an'le kolikoly ihany fa raha ohatra ka azo antoka kosa ivenefa raha azo antoka amin'ny fiarovana an'izy ireo dia samy joro le olona. Amin'ireo samy toroka nefa mbola atsasak'ireo ihany no mitonona anarany. Sarotra ho amin'ny Bianco no manao ny fanadihadiana sy indrindra mametraka ny fitoriana eny amin'ny fitsarana raha tsy misy ny vavolombelona samy joro. Tsy mitonona anarana ny olona nanao azy dia izay zany aloha isan'ny antony anankiray hoe tokony ho hatsaraina hoe tokony isy fijoroan-tsirairay satria le fijoroan-tsirairay nafahana mahazo ny vaovao feno sy marina aingana indrindra sy nitrangana kolikoly ihany fa mety izay fandikan-dalàna rehetra satria na any amin'ny asan-dahalo na any amin'ny asa ren'le association de malfaiteurs reny le fikambanan'olon-dratsy mamaky trano reny inge mety misy vaovao
tokony avoaka ny olona izay mahafantatro izy zany tena dalo ambony latabatra. Hatreto aloha mbola marefo tokoa izay fiarovana mpitorika izay. Tsy manana mpitandro filaminana afaka miaro ny Bianco, efa miezaka miaro ireo olona arak'izay tratra nefa izy ireo. Dia io zany dia diavantsika hevitra hoe ahoana ary ny fahafahanay hiaro an'ilay olona amin'izay fotoana izay isy ve sampandrara na polisy na gendarme manokana tsy manao fa tsy fiarovana an'ireny olona reny mandritra fotoana izay voafetra. Nanatanteraka atrikasa ny teo anivon'ny Bianco mba ho fanatsarana ny fomba fiasa sy fanatsarana fiarovana ireo mpitorika ary ho fampiarana lalàna amin'ireo mpanao kolikoly. Fanatsarana izay mitsoahana avy amin'ireo lesoka maro efa hitatrizay. Eo amin'ny vaovao iraisam-pirenena indray kosa dia anisan'ny nanaitra ny rehetra omaly ny fanambarany Korea Avaratra fa nisy indray ny fandefasana misila ao anatin'ny andrana nokleary izay ataon'izy ireo. Manoloana amin'izany dia miantso ny sehatra iraisam-pirenena hanapaka ny fifandraisana amin'ny Korea Avaratra i États-Unis, nanambara ihany koa i Frantsa ankoatra izay fa tokony hamafisina ny sazy izay omena ny Pyongyang. Sary fanadihadiana. Sokajin'ny États-Unis ho fiatsinady fa tsy firosoana amin'ny dingan'ny marimaritra iraisana ny tifitra balafomanga nataony Korea Avaratra farany teo izay nahavita alaviran-dalana 10 kilometatra mialohan'ny nianjerany tao amin'ny ranomasin'ny Japon. Ho an'ny Kim Jong-un mety ho lasipatra izay misila balistika izay avokoa nizaniza ao États-Unis. Nandritra ny filan-kevitra momba ny fandriampahalemana eo anivon'ny firenena mikambana no ararotiny masoivo Amerikanina eo anivon'ny ONU ny nandrawana hoe raha raikitra tokoa ny ady dia ho potika tanteraky Pyongyang. Miantso ny sehatra iraisam-pirenena ihany koa États-Unis mba hanapaka ny fifandraisana amin'ny Korea Avaratra. Voakasika izay mivanta ny Chine izay voalohany amin'ny mpiara-miombonantoka ara-toekarena amin'ny Korea Avaratra ary mpamatsy solitany azy. Nilaza ankilan'izay ny masoivo an'ny Chine fa vahaolana tsara indrindra ny fifampiresahana. Ankoatr'izay dia anisany naneho ny heviny ihany koa i Frantsa izay manamafy ny sazy tokony omena ny Pyongyang. Iverina kely eto an-toerana indraisika mahakasika ny lalao sady azo atao hoe fanatanjahan-tsaina ihany ny échec. Andray anjara amin'ny fiadiana ny tompon-daka ny Afrika eo amin'ny lalaon-tsaina échec tokoa i Madagasikara. Efatra amin'ny Canada izy ireo no isedra ny fifananana any Egypte. Nisy kosa ny fanohanana azy ireo amin'ny fiatrehana izany lalao izany. Fanampanazavana mahakasika izay entiny miaro soratra ravaka sy Dolphe Rakotiniaina atao anatin'ity fanadihadiana ity. Raha leson milanto arifidy sokajy latsaky ny 12 taona Rakotiny Irina Andria Tsiferana nomena Itokina sokajy latsaky ny 12 taona Andria Manalmanana Tsiresiaja sy Randria Maharo ny avon'ity samy anatin'ny sokajy latsaky ny 10 taona. Izy efatra menata ireo no isolo tenany Madagasikara hiatrika ny tompon-dakany Afrika amin'ny lalaon-tsaina échec izay ho tanterahana any Egypte ny voalohan'ny volana Desambra hatramin'ny 10 Desambra ho avy zao. Être international titre ohatran'izay zany dia misy titre ho azon'ireo ankizy ireo raha ohatra ka tafiditra voalohany moa participation amin'ny championnat du monde. Sokajiana ho isan'ny mpifaninana matanjaka ry zareo Egyptianina any amin'ny tany raha teo no ataony lalao na izany aza isy mpanazatra matianina teratany Rosianina anatevina ny fahaiza-manaony izy efatra menata. Classement en Afrique chez les moins de 16 ans et actuellement je suis deuxième en Euro et il y a juste un Égyptien qui est devant moi et je vais essayer de faire ça. Ufanoana ny dian'ireto ankizy ireto any ivelany nanolotra vola mitetina ratapitrisa ariary ny faritra Analamanga. Anton'izao fanampiana izao ny lehibe ny faritra ny fahatsapana fa mbola olana ho an'ny malagasy ny resaka hoentim-manana ahafahana miatrika ireo karazana fifaninanana eo amin'ny sehatra iraisam-pirenena. Fa ao anatin'izao fanomanana ny fety izao kosa no resantsika manaraka. Marobe ireo magazay izay manao tolotra amin'izao akatoky ny fety izao anisan'ny miavaka kosa ny tolotra izay omeny tranombarotra Esli Fashion izay hoarantsika atao anatin'ity fanadihadiana dokavarotra ity. Na tonga entana vaovao ny eto amin'ny Esli Fashion, tranombarotra fivarotana lamaody eto Beoririka. Entana vaovao anomezana fahafaham-pompanjifa amin'izao akatoky ny fety izao.
miompana betsaka amin'ny akanjo mihaja ary natao amin'ny vidiny mirary avokoa manomboka amin'ny 2 alina ariary ka hatramin'ny 5 alina sy 1 hetsy ariary. miavaka ary tsy hita firy ny entana eto amin'ny Esli Fashion Style mahazo tombony kokoa ny andriambavilanitra satria dia ahitana ireo rehetra ilaina eto ary ahitana ny habe rehetra izay tadiavina ihany koa. Misy ny fihenam-bidy 300 eo amin'ireo entana taloha. ho an'zaliana hitsidika ny Esli Fashion Style amin'izao akatoko ny fety izao ary ao amin'ny shopping center Behoririka Mezany 11 na ao amin'ny Avant Center 4e étage F401 misy azy ireo. fa eo amin'ny sehatry ny zavakanto indraiky kosa dia niverina nisokatra amin'izao fotoana izao ary niverina toy ny teo aloha ny SK Melody e ny Mandriambero Ambohitra Atrimo raha toka nisy ny fiatoana kely ny fikatoana ity trano ity teo aloha amin'izao fotoana dia isy ohatra ny kabaret ny Samuel anisany akaiky indrindra rampitso manomboka amin'ny 7 ora alina ary toy ny kabaret rehetra dia isy ny sakafo isan-karazany ny parkiny koa arak'izao hitantsika amin'ny sary izao nisy hisy hatrany ny etsika ao anatin'ny ity trano ity manomboka izao araky ny nampanantenainy ireo mpikarakara sy ny tompon'ny trano ary dia nefa nisy ihany koa ny fanavaozana tanteraka an'io trano io ho an'izay ho avy eny an-toerana Samuel Rampitso izany no anomboka anokatra an'izay amin'ny 7 ora alina. Izany koa no mamarana ny tapany voalohany ho an'ny Le JT ireto indray ny lohateny ho an'ny tapany faharoa. Toy ny tantaran'ireo ankizy izay tsy nianatra teny Andotam-penaka faharoa no arahantsika ao anatin'ny zanam-pandarana tosika ny oalina. Niteraka resabe kosa ny fomba nanaingony Melania Trump ny Maison Blanche amin'izao fetiny Noël izay ao anatin'ny hafakely no anarahantsika ny andinindininy. Kajakandrina izay indray kosa no hoianao nanontaniana ireo izay sendra ny Le JT androany. Isento anatina dokam-barotra vitsivitsy dia miverina indray ao anatin'ny tapany faharoa manolotra anao ireny zanam-pandarana maro ireny iarahanao amin'ny Rizataina sy Rajao ny tena kosa dia mametraka ny veloma ho amin'ny manaraka indray. Veloma tompoko. Ary dia mitoy ny Le JT tapany faharoa indray no arahanao manomboka eto iresaka ho ianao sika resaka vaovao hafakely misy ny tosika ary miteniteny foana zay rehetra zay arahantsika amin'ny tsara fara ho an'ny androany manao ny ianao Raba Rizataina finaritra tompoko tavaraka amintsika menakavy amin'izao takamizo eto amin'ny Le JT salama tompoko miteniteny foana ary aloha. Vaovao maresaka. Ya raha mety ianao dia mba hiresaka kely mikasika ny Rabodo amin'ity takariva ity. Re tiako ka mamory sisako fotoana hoe mba hiresahana mombamomba azy. I Rabodo dia mamy ny tena anarany. Rabodo nafantarantsika azy satria tao anatin'ny sary mihetsika mitoy izay tao amin'ny TVM no nafantarany be sy maro azy. Taloloana fantatra mamy andilala. Mamy andilala. Mpikambana feno ao anatin'ny tarika mamy andilala izy ary izy le mamy ao anatin'io mamy andilala io satria anarana telo no mitahotra eo mamy andilala. Efa mpanakanto mpihira amampolo taona ny taloha ny lalovan'ny film izy. Fa ny tena fanirite lalao film dia nanomboka tamin'ny taona 7 sy 4 arivo. Nisy casting lehibe zay karakarain'ny Top System trano mpamokatra anankiray Antananarivo eto izy io. Dia izy ny karakara dia niantsona izy hoe andaontsika anao film anankiray ka ho tadiavina iran'ny Madagasikara aloha ireo mpilalao le film areo. Zany hoe le tantara zany efa voasoratra dia efa fantatra daholo le personnage ao anatin'le tantara. Dia nandeha niteten'ireo voaparitany teto Madagasikara zay tamin'ny taona 7 sy 4 arivo
nanomboka hatrany Dego ka hatrany Tsuliara hatrany Tamatavitra hatrany Majanga nandalo teto Antananarivo sy Fianarantsoa dia nitady an'ireo mpilalao reo efa fantatra daholo ny CV le personnage dia anisany a nrotsaka taon'io casting io a I Mamy fa tsy lany izy tamin'izay fotoana izay ny antony a dia satria tsy nisy personnage mifandraika tamin'ny Mamy tao anatin'le izy na izany aza nefa dia taratray sy hitanay teny aminy a le fitiavana amin'ny lalao sy ny fahaizana amin'ny lalao dia teny foana izy a isaky misy olona manao casting dia tonga foana Mamy dia nefa raha moa zany a nahazo rôle ihany izy a dia iny hitatsika iny a ny fomba filalaoana fa tao anatin'ny sariny metsika ny lolovony io azy dia atarany toy io a raha izaho manokana aloha raha fa mba mijery ny sary metsika io a dia izy ihany nijereko tao izy zany anisan'le mpilalao hoe filazany vazaha azy dia hoe micrever l'écran zany hoe tena vovoa hitanao fotsiny izy tonga dia risy lahatra be anao hoe mitondra zavatra ty olo tia ainy milalao a dia ainy koa no miditra ao anatin'le personnage ny loloviny talohan'izany izy dia efa mpihira ny hirany mamendy lala fantatro teny le hoe nafoiko anao izaho rehetra izaho kanefa ohatraohatran'izany ny anankiray toy dia hoe mandehana lay mitada fa malahelo foana dia ohatraohatran'izay dia matsiaro any Rabody ao amin'izao fotoana fahalasana zao dia matsiaro ny vady aman-janany anankiroa ary raha rifon'ny fianakaviana be dia be tamintsika hoy ny fianakaviana rehefa nandalo teny zay naniry hoe manina tsy mba nentina tany amin'ny trampokon'olona tany amin'ny toerana ohatrohatran'izany mba hahafahanay maneho fiaraha-miora fianakaviana kanefa ny safidy an'izay moa ny fianakaviana tsy hita fa izay moa ny fandriny fianakaviana dia manaja tanterakatsika na izany aza nefa dia amin'ny asabotsy fotoana andevenana azy zany a dia eny Tosy moa mipetraka ry zareo eny amin'ny akany sambatra Tosy a eo amin'ny B75 dia miala eny ny razana amin'ny 12 dia entina atao veloma afarany eo amin'ny METM eny Tosy eo amin'izay akany sambatra dia avy eo zany a na dia tokony hoe anitsy aza ny lalana satria eny Ambodavenona Pitatafika samy ny faritry Tosy daholo zany no atao ny fandevenana tokony anitsy any amin'iny vinany iny zany sy amin'ny loharanobato iny a dia tonga ny Pitatafika dia atao ny fandevenana ny fanomezam-boninahitra sy amalina ny hitahitantsika ihany koa zany dia lasa hiditra tia Antananarivo a ny cortège mitondra ny razana zany a rehefa miala avy any amin'ny akany sambatra Tosy a dia andalo eny Pasika hitsofoka amin'ny 67 hectara dia andalo amin'iny ampefoloha iny a ho tonga any Nosy a dia andeha amin'iny andrefanambonjanahary iny a dia hivadika any Akadimbahoaka any amin'ny fahasankarana zay vao hiditra nanosy zato zay vao hiazo na Pitatafika ka dia ho antsika zany raha ohatra ka misy ny fitiavana ka misy ihany koa ny fahafahana dia afaka manao kopakopatanana sady mampahery fianakaviantsika amin'izay sabotsy zay a no manao veloma farany any Mamy Rabody ihany koa misaotra misotranao nitondra an'izay fanampim-baovao izay ihany koa iresaka tosika isika nisy fotoana nitondrana tamintsika ny tantaran'ankizy maromaro eo amin'ny andotam-penaka faharoa izay ankizy tsy mianatra ary tsy afaka mianatra noho ny antony maromaro amin'izao fotoana izao nisan'izay antony izay ohatra ny tsy fahafahany ray aman-dreny eo ihany koa ny tsy fisian'ny taratasy ho an'ny ankizy sasany tahaka ny kopia ary dia nentina tamintsika zany tamin'ny volana jiona teo eo ny iray tamin'ireo ankizy valo izay noresahan'ny mpiaridina Razafindriamanana sy Anjara Kotondrainy kosa amin'izao fotoana izao no fantatra fa dia misy nanampy ary afaka niditra nianatra Soamantsara andao arahana avy hatrany ny zavaniseho mety hahafahantsika ihany koa manampy an'ireo hafa raha tsy ahivina dia mahery ny impolo eo ireo ankizy latsaky ny 12 taona tsy mianatra ety andotam-penaka faharoa antony telo hatreto no fantatra fa mahatonga azy ireo tsy afaniditra an-tsekoly teo ny tsy fananan'ilay zazakopia vokany tsy afaka mameno ny taratasy ilaina amin'ny fampidirana azy hianatra andray aman-dreniny eo ihany koa ny zava-misy ao an-tokantrano toy ny fahafatesana ray na reny ka tsy misy miany zaza any ka tsy afaka nianatra mihitsy ary farany dia ny tsy fananany ray aman-dreny asa mahavelona Kurakasalante
falevanderika raha tsy misy mitomany fankaty erika zambatsambatre iray tamin'ireo ankizy tsy afa-nianatra ireo i Roland sy fotoana izy amin'izao fotoana antony iray tsy nahafahany nianatra ny tsy fananany kopia taorinina moana ny antony nahatonga ny tenany sy ireo ankizy hafa tsy afaka nianatra teto amin'ity zanam-pandarana tosika ity anefa dia nahitam-pivoarana ny fiainany nisy olona nikarakara izao ny kopian'i Roland raha ny nambarany reniny ary dia izao afaka niditra an-tsekoly izao izy inonano maorentsika rô tsy fankaty tsy fampitatana efa ela loatra ty tanytsika no ny tato fiomonana misy lehilahy raiky manara-jeremia zay miasa mifokotaniry dia izy nikarakara le kopiny zany karakara izy le hatsy amin'ny farany izy nikarakara azy dia niazony amizay moa le kopia dia nomeany amizay dia nandesiny amin'ny directeur ao dia izy koa mbola nanday azy ao dia niraisiny directeur amizay izy dia nianatra nisy vola tsy nisy volana aloha fa juste droit efa tsariva avao nalohanay tamizay dia le vola dia izy kely taminany zany dia nampiako amin'le karamako koa tamin'ny 6 novembre tamin'ny 6 novembre izy nanomboky nianatra olona teto amin'ny fokotany andotam-penaka fahatelo no nandray an-tanana ny fikarakarana ny kopian'i Roland raha ny fanazavana hatrany rehefa nanatona teto amin'ny fokotany izahay dia nanamafy izy ireo fa nandray an-tanana io ankizy io ohatran'ity olona anankiray ity zao dia apetraka mihitsy ny hoe aleo izahay no mameno an'ilay taratasy mba atimombana n'ilay taratasy eto zay dia manentana ny olona rehetra zay mbola tsy manana kopia ny zanany mba anatona ny fokotany fa misy foana no fotoana fanaovana kopia fa niriny Roland hatr'izay nianatra ary tanteraka izay nofinofiniray izay eto amin'ity EPP andotam-penaka ity izy no mianatra miditra amin'ny fitora maraina ary mirava amin'ny 12 isan'andro toy ireo ankizy rehetra izy efa ala mianatra dia efa haiko daholo izy efa manoratra manao ahoana zany hoe miaraka mianatra amin'ny ankizy mitovy fotoana amin'lahy zany dia tsara mba mampisokatra ny saina anisan'ny mbola olana kosa ny tsy fahampiny ny fitaovam-pianaran'i Roland hoy ny reniny olana hitoviany amin'ny ireto mpianatra ireto izy no taletsekoly eto amin'ity EPP ity ny tombony isan'ny mpianatra tamin'ity taona ity raha ny nambarany tsy niomana tamin'izay anefa izy ireo table banc zao arak'izay hoe ny tombony isan'ny mpianatra niditra dia ny table banc misy mipetraka 4 par table ohatran'izany zany ny any amin'ny salle de classe sasany any dia amin'izay le tsy fampiny vola eo amin'ny sekoly tsy fampiny vola midina eo amin'ny sekoly dia niezaka izahay tato amin'ny tompona andraikitra zany hoe zay table banc efa simba reny no nareninay re zany nezana na reniny tsy mbola nianatra kosa hatreto ireo ankizy miisa 7 teto andotam-penaka faharoa izy ireo izay ratsy ivana dia ankizy sahirana sy kamboty avokoa tenaina fa ho tafitra ianatra koa reo ankizy hafa zay no angatahana za manokana ry jataina anisan'ny olona tena tia alika ary raha tsy olombelona angambany dia mety ho alika fa ny problemako fotsiny zany so am'le alika tiako be le alika litanao le chien de race reny ny miresaka am'ireny manampy be mihitsy fa tsy mahasamy vidy an'le alika eo aloha ny vidiny anankiray fa mieritreritra an'le hoe enina alina 20 alina lanyle alika am'le croquette fotsiny zay tokony anampy zaza ohatra reny amin'ny fampidirana sy mianatra dia tsy mety vovidiko mihitsy le alika ary tsy manamina sakeo maneritreritra fa dia mpamandray antsara tokoa ary ampanetretena ny ilasana zany misy zanak'olona eny andotam-penaka zay moa eny ny toeram-piasanay dia misy zanak'olona raisinay an-tanana ohatran'izany fa takinay kosa amin'ny ray aman-drenika takinay amin'ilay akizy hoe tsy maintsy ahita ty ny bulletin miezaka fa tsisy vola ririna fotsiny amin'izany fa rehefa tsy anao nareo dia amenay olona hafa le izy
rehefa misy any ny fikambanana manampy an'ireny tanoreny sy manao an'izay hoe parrainage zay parrainage hatramin'ny vazahany an-dafa iza manaiky an'izay a manaiky an'izay hoe itya misy zao euro alefany hatramin'ny cartable ny ankizy hatramin'ny fitafin'le ankizy fa takin'le vazaha ny bulletin rehefa aveo averina any dia raha endry tsara lasany an-dafy mba sy re zany mara zany ka izay aloha zany manreny ankizy tany andota-penakireny raha misy ihany koa ny sosikevitra efa misy ao ny pejy manokana ao amin'ny Facebook ho an'ny LEGT afaka mandefa fantaninao nareo afaka mandefa sosikevitra afaka miresaka ny fanampiny ihany koa ary dia ampifandraisina amin'izay olona mila n'izay fanampiny izay iresaka afakely indray sika amin'izao akatoky ny krismasy zao raha ivolana latsaka alohan'ny krismasy dia ho an'ny États-Unis kely tsika mijery ny fombafomba fanao any an-toerana ho an'ny filoham-pirenena mivady amerikanina sy ny trano fonenan'izy ireo zany hoe ny White House dia andraikitry ny première dame ny first lady ny manaingo ny trano amin'ny krismasy ao anatin'izay zany ny White House moa zany mazava ho azy trano efitrano maromaro sy ny ety ivelany no andraikitry ny first lady no mampiaingo mazava ho azy zany ity no krismasy voalohany ho an'ny Donald Trump ary dia ity no fanaingona voalohany ihany koa ny Melania Trump rehefa nivoaka ny sary vao vita tamin'ny herinandro teo ny fanaingona krismasy nivoaka ny sary ary dia niteraka resabe zany tao maromaro no nanaratsy ary nilaza fa tao horonan-tsary mampatahotra ity nanaingona azy ity fa tsy krismasy andao arahana ny fanadihadiana nahazo ny Melania Trump fanakianana ireo karazana haingo samihafa nampiasainy tao amin'ny Maison Blanche anamariana ny fetin'ny krismasy izay sokajian'ny olona ho mampatahotra anisan'izany ny taratra ireto azo ireto izay toy ny aloka rehefa eny amin'ny plafond tsy ahitana taratra hoe fety afa-tsy ilay azo noely tokana eny amin'ny farany lalatsara misy amin'ireo hainao manjery no mitsikeran'ny Melania Trump anisan'izany ny Fox News izay milaza fa mampatahotra ny haingon-trano krismasy nataony Melania Trump. She can't even decorate the White House. Tsy mahay manaingo ny Maison Blanche Melania Trump amin'izao krismasy zao. Saika fanakianana avokoa ny fanehoan-kevitry ny olona amin'ny Twitter. Misy ny mampitao hoe raha hazavana no novoizina tamin'ny andron'ny Barack Obama, mifanohatra amin'izay ny an'ny fitondrana Amerikanina amin'izao. Ny sasany aza manambatra ny firarintsoan'ny Noël sy ny Halloween. Na izany aza, nisy ihany ireo niaro-ny Melania Trump. Isan'izany ity mpandinika izay avy amin'ny antoko demokraty ity. Ny olana i Donald Trump no tsy tian'ny olona dia lasa ohatrany hoe ny zavatra ataony vadiny ihany koa tsy mety. Nefa tsara angela haingon-tranony e. Niezaka nitondra fanazavana tamin'ny tambazotra sosialy koa si Melania Trump taorian'izay. Azakianina ho izy ny haingony lalatsarako. Tsy avy amin'ny fivavahana ny krismasy tany am-piandohana ka fanomezam-boninahitra izay fety taloha izay no ataoko amin'ny lalatsara io. Izay fanazavana nomeny Melania Trump faran'izay izay mbola tsy naresy lahatra ihany koa fa mbola vao maika fanakianana no azo ny taorian'izay izay moa zany samanana ny fomba fijeriny sy ny fahaizana azy efitra ray amin'ilay efitra marobe ny potra sary iny sy nisany hoe nahaberesaka iny. Misy tsy manakambara fa mampitahotra le filazany manakotana sain'olona be hoe tsy avy amin'ny fivavahana ny krismasy voalohany izy tany am-piandohana fa na ny fiangonana koa raha fa misy mitanisan'izany satria jerenao tsara fa rehefa mankalaza ny krismasy sika dia le dada Benoely sy le laneige sy le sapin sy tsisy fifandraisany mihitsy ary tsy tantaratra mihitsy ao anatin'ny resaka baiboly zany zavatra zany aty efitra be tokoa zay dia misy fiangonana efa manao hoe ataonay mankalaza krismasy fa tsy misy azo noely tsy misy dada Benoely fa tsisy fifandraisany mihitsy ary mitady marina ihany misy famarinany ihany eny ary dia mety ho lafa be tokoa zay aty evitra fa aloha tsika hiverina kely eto an-toerana ao anatin'ny hoe ianao.
hoy ianao zay karazana lalao ihany ity nataontsika androany ity teny an-dalambe teny a kadikady isan-karazany tsy mampiasa taratasy tsy mampiasa stylo izavy firy no mahay izy amin'ireo anankitelo ireo valiny kajy io 33 satria les multiplications mandeha aloha lasa vetivety fotsiny le 19 ka 10 oa satria 4 fois 3 12 de plus 5 17 de plus 2 19 33 de plus 5 so 7 de plus 4 11 de fois 3 de 33 raha aminao izy amin'ireo valiny io de plus 5 fito plus 4 12 plus 3 15 Tray amreo. Ty kay mivaly 33 ka. Ty 30 satria 2 plus 5 7. 7 plus 4 11. 11 fois 3 33. 2 plus 5 à 7 plus 4 11 2 fois 3 c'est égal à 33. 33 calcul mental. 2 plus 5 7 plus 4 11 fois 3 33. 2 plus 5 7 plus 4 11 fois 3 m'a mis 33. 11 fois 3 m'a mis 33. Marina. Maya zany tsy mahazo loka 19 satria ny forme mandeha voaloha dia avy eo manaraka ho azy ny plus 4 fois 3 12 de plus 7 mamay 19 raha ny machine à calculer no ndasina dia nisy 20 tokoa ny marina raha ohatra ka nisy ihany koa zany ny entre parenthèses ny fonoteny maromaro namaraka n'ilay isa dia mety ho hafa ny fivoaka ny fa 5 tsy nisy mihitsy moa zany iny a dia lako an'io zao le fonoteny eo amin'ilay 4 sy ny 3 fotsiny zany hoe 2 apina 5 apina 4 fois 3 19 fa raha nisy fonoteny tary alohan'le 2 sy ny tao aorinany le 4 dia amin'izay fotoana zay izy vao 33 donc samy manana martany indray zany eny ary ny toetry ny andro raha mipitso mitovitovy ny androany azo atao hoe mitovitovy ny androany ny toetry ny androany raha mpitso zoma efa maika ho saboty sady raha mpitso zoma dia ny faritra Antananarivo Antsirabe Fianarantsoa misy ramona kely ary mety isy ihany koa ny kotrobaratra ny tapany Ariva ny faritra Toamasina sy Antsiranana indray kosa dia isy orana maromaro ihany ho an'ny raha mpitso ny atoandro ho an'ny faritry Toamasina ary ny amin'ny faritra Antsiranana kosa dia mety isy anomboka maraina hiady kely ny atoandro ary iverina indray ny Ariva ho anareo any amin'iny faritra avaratriny izay orana izay ny faritra hafa kosa Mahajanga sy Toliary dia maina tanteraka isy any rahona ifandimby amin'ny masoandro any aminareo any amin'ireo faritra ireo maripana ambony indrindra mbola Toliary hatrany 3 degré Celsius amin'ny atoandro na dia nidina kely azy zany hoarina ny tamin'ity androany ity dia mbola azo atao hoe mafana dia mafana ny maripana mangatsika indrindra 4 Antsirabe 9 Fianarantsoa ary 7 Antananarivo maripana vao maraina avokoa ireo hitantsika ireo fa dia hiakatra angaikaingana ihany izy ho an'ny tontolon'ny andro izay ny toetry ny andro ho an'ity androany ity izay ihany koa no azo natolotra ato anatin'le JT asa misy mananako azy a na azo famatsim-boly tsika anamboarana ny lalana ambily be diego zay tsy voakitika mihitsy hatramin'izay satria ny lalana namboarina tamin'ny lalana sisy dia nijanona hatreo ambily be ihany nanomboka ny ala taty Ambondromano dia andeha ihany koa ny Fort Dauphin zay tena hirariana satria zany Fort Dauphin zany sy ny andro rehetrarehetra iny dia tena faritra mahafinaritra dia mba ho be dia be mpizaha an-tany na malagasy na vahiny itsitiany zany tena engany mba vita soamantsara fa ho an'Antananarivo manokana ihany koa mba tena mba hirariana andeha atao hoe maninofy akanefa maninofy azy tanterahana ihany mba asy tetezana amin'izay re tompoko ire Anosipatranaria mampita makany Etosy dia mba tovy zay avitan'le lalana miala fa tsy amare masay afaka makany Mangakely tohatry izany ihany koa mba sokafo le lalana le avany tsara sotra iny makany Ivato fa tena efa sepitra nahita tomobile marika TBJ azo androany efa 5000 sady nisany zany hoe raha ifarana zany ty taona ty mitapitra ilay TBJ dia misy tomobile 5,000 vaovao mitady lalana andehanana indray tao Antananarivo fenetitsika
ia saotranao no hoe raha zao tsara fara niaraka taminay teto ary dia misaotra antsika rehetra mpanaraka ny logité ihany koa niaraka taminay hatramin'ny farany raha mipitso indray ny fotoanantsika manaraka ifanaovantsika velomangama dia sady fanomezam-boninahitra ihany koa ny mamy ny irany mamy andalala ary dia mirary alina mahafinaritra antsika rehetra raha mipitso amin'ny fitory sasany tony mazatra veloma taboka Bijouterie Panzo, manolotra anao ny logité. Tendance Meuble, la qualité à petit prix, vous propose des meubles sur commande. Tendance Meuble, la qualité à petit prix, Valérie Wambandi, Villa Prado Antanimena. Anti-tache tsara be no ampiasaiko, manazava ny endriko sady manala tasy. Tsara be nanolotra anao teo. Tiara, ny tsiron'ny voankazo manolotra anao ny logité. Sardine Annie, tsara tsiro, mora ampiasaina ary mora vidy. Ankafiziny sardine Annie miaraka amin'ny logité. Tena manadio be mihitsy. Manarany logité miaraka amin'ny extra propre. Extra propre, tompiny fahadiovagna. Pour tous vos projets de construction ou de rénovation, Soka Vitre, fabricant, poseur et spécialiste de pliage de tôle et bien d'autres. Africana avec modération sur le JT. Safidy ny malagasy tsara kalitao sy mitombo tsara vita zato isanjato amin'ny varim-bazaha tsara io